Salama e! Vidéo vaovao indray aho natolotra ho anareo, somary miavaka kely satria manana vahiny aho androany aho, mpianatra mahafinaritra be izay. Sujet d'étude an-dry zareo ity zavatra ho atao ity, nefa na izany na izany ary tsy manakana ny hizarana satria mino aho fa be dia be ny mpanaraka anah mbola mpianatra. Dia aleo ry zareo ny hilaza bebe kokoa mikasika an'ity vidéo androany ity. Coucou! Zahay zany an, ilay mpianatra hiara-hiasa amin'ny Antso Martin ato anatin'ity vidéo ity. Resahanay androany mahakasika ana travail de groupe. Nareo ve tsy mahatsikaritra hoe ao anaty travail de groupe anankiray no ahitana karazana zavatra be dia be mihitsy ataon'ny ankizy satria samy hafa fandraisany azy? Ohatra amin'izany ireto tranga ireto. Misy le karazana ankizy le miseho leader, tompon'andraikitra te ho loha, le miseho rôle reny. Zay ve zany haingon-tsehatra sa figurant fotsiny ao anatin'le fandeha? Mampitehitehy be, maninona raha ataonareo ireo? Inona le thème-ntsika? Aleo rangaha ohatra hoe ataontsika hoe vehivavy sy ny fitafy ohatra, zany zao no tiako. Nareo mba manana connexion any an-tranonareo dia lah mba manao recherche. Zareo ange za ange mangala mofo kely azafady e. Henoy tsara fotsiny an. Io rahampitso manaritra TPE. Za aloha tsy d'accord amin'io e. Io mpandray loatra izay ny asan-dry ato anatin'ny groupe-tsika. Eh rahampitso ngamba nareo toa tsy afaka, aleo tonga dia amin'ny week-end tsika miverina mivory aty ihany an. Inona couleur tadiavin-dreo ataontsika? Mba ohatran'ny Chut, andraso aloha vetivety, za tsy tia ny noir. Tu te demerdes zany, iny kosa mba anjaran-dry e. Za ve efa sady efa mame idée, no mbola mampivory, no mbola mampiantrano, dia mbola za ihany koa no mbola hanao illustration anao azafady an. Hainareo ihany koa ity mpianatra anankiray ity, monsieur na mademoiselle, oui foana. Izy izany ilay mba te ho tafiditra ao amin'ilay groupe. Indraindray kosa aloha hita fa tena rorotin'ny olona ao amin'ny groupe-ny izy e. Etsy zany avy eo mba ataon-dry Kily saisie a. Ataovy aloha vola dia esorinay manaraka. Za reto manana be ahoana ny goûter antsika zany? Dry Kily mba manana foana. Chips chips a. Asiana coca kely. Merci. Hay dofy zany. Ty mpianatra manahaka ty kosa angamba efa haintsika rehetrarehetra tsianjery e. Tsy tonga mihitsy izy kanefa izy te hahazo naoty. Ianareo ry ty efa ao? Marina ry ty raha nisy bus mihitsiny. Teo ohatran'ny tsy en forme anie za androany dia zay no tsy antony nankanisako tany e. Fa hoe amin'ny manaraka aho manao rattrapage. Dia tapakareo ary ny tapako e. Tsindry marina anie nge akia fa mivoto be ato ange akia ny nifiko e. Ah story tamin'ny marina ny selfie nalefako eto fa tsy androany fa raha androany tsika izao dia tena mibotsina be hanala nify mihitsy angamba andro ity aho. Efa vitanareo angaha ilay saisie? Tsy adinonareo ny anarako tao a! Nom complet, Ramanampisoa Antso. Misy indray ilay ankizy vatany tonga eo am-pivoriana fa ny sainy tsy fantatra hoe mijery télé ve sa matory any an-trano. Capacité d'adaptation. Anxiété, hostilité. Reconnaître ses propres potentialités. Antso. Ohatran'ny tsy nidiko ry ty ny gazinay a! Tena mahasosotra zany anaty le devoir de groupe misy an'ireo namana tsy mahazaka demokrasia, izy zany le tena tsy azo iadian-kevitra mihitsy. Ceci est abondant pour la culture malgache. Malagasy. Phrase frantsay ne io. Malgache akia avy amin'ny hoe mal a zany. Ka raha malagasy dia misy hoe mal. Malagasy ka teny gasy dia mitambatra fa ty nge teny anakiroa samy hafa, mal a dia gache. Ohatran'ny hoe zavatra mi-gacher le izy. Nareo akia hajao kosa akia le tenin-drazantsika akia fa nareo akia aza manao an'izany a. Dictionnaire akia malagasy. Anaty dictionnaire gasy ny malagasy fa ndany ndry mijery anaty Dia ahoana raha any am-pianarana e? Dia ahoana raha io no alatsaka amin'ny point antsika? Hay dia ny any am-pianarana zany no tokony ovaina ny système satria mandrahindrahindra ny vazaha. Tsika rehetra rehetra eo efatra tsika ireo tsisy vazaha tsika na ny iray ary. Ndry metisy. Avy eo mitabataba mitabataba izany. Ah zay Tena Ao ary malagasy. ahoana ataontsika hoe culture malagasy zany? Ah zay ataonareo zay ataonareo ataovy malgache fa tsy maninona dia nareo ihany ve no manaikinaiky eo mbesa amin'ny vazaha eo fa tsy maninona. Ah zay ataonareo zay za tsy hiteny intsony. Nen'ity mpianatra iray ity indray a, hanao devoir ny hatongavany eo fa hitady plan. Complexe de supériorité, trop confiance en soi, penser qu'on a toujours raison. Taty mba asio selfie kely e. En train de faire devoir de groupe. Identifier là an, excepté hoany. Tongava aty aty amin'ny kanto androany a. Aty za zao manao devoir de groupe. Ianao mitondra mafana koa. I Yannick eo akaikin'ilay ao zao. Iny le selfie nalefako an'lah teo iny zao. Ah mbola mi-boss be mihitsy zay io zao. Ohatra hoe tonga elah rehefa kelikely eo dia efa mety goûter. Isaky ny groupe nefa dia tsy maintsy misy mpanakorotana anankiray izay foana. De partnership. Henoiko aty e. Ataovy teny gasy ne le yelelele e. Tena henjana nefa ery mihitsy no tena mahazo naoty ambony indrindra ao anatin'io groupe io. Malala ny jason ny naotiko azafady ô, firy ny naotin'ity ô? Zéro boribory ohatran'ny voanjo boribory, afenoy io malala, ohatran'ny hoe ô, ônjy ô, sokafy tsara ny sofiko soa, azavao ohatran'ny roa mazava ny saina, mention un sipa, mba tsoko raha fosa koa mention un vinantsony. Bon plan sasany a, de le misquate an'le groupe le mazotozoto be reny. Motivation ko hiditra ao anatin'ny groupe-nareo a, dia tena ambony be, satria za efa nahita matetika résultat nareo rehefa manao examen nareo. Faniriako efa hatrambola kely zany a, hoe hiditra ao anatin'ny groupe-nareo mba ahafahako mampiakatra moyenne-ko ihany koa. Za raha tafiditra ao amin'ny groupe-nareo, dia vonona ny hanome soa sy ny tsara indrindra fa ty amiko a. Mino sy manantena fa ho voaray anareo a ny fangatahako. Laharan-taribiako efa napetrako eto. Za raha te moa mpiara-mianatra aminareo a, dia hitanareo eo isan'andro a. Tsy any sarotra ny tady anahy, fa aza matahotra ianareo a, fa raha tafiditra dia ataoko miakatra avo ary hitondra voninahitra ny ato am-pianarantsika. Alefa Barea. Enao zany a, mba efa miezaka manao zay mety ao anatin'le groupe, fa misy an'le ray a ahitany olana foana zay zavatra miainga eo. Aleo alefa mail. Za tsy manana internet. De alefan-dry message aty aminah le izy, de za Amin'ino? alefa any an-dry, alefaso amin'ny téléphone e, de atao message. Tsy afaka installena Messenger ny téléphone-ko. Aleo atao soratanana ary e. Iza no tadiavinao mandika firy page io? Nareo koa ve mba manana namana le miseho azy ho mpampianatra be indreo vao raikitra travail de groupe? Selon le bibliographie. La bibliographie, c'est un nom féminin. Free heads up. Asio accent kosa ndraiky ilay izy. Za ndraiky ny zavatra vakintsika ary ambony ary a. Déjà aloha le fruit a, tu tires la langue. Three, tsy sarotra be zany neny a. Le soratra fotsy e. Ny N anankitelo, nareo ve tsy nianatra calligraphie e? Sa mbola verenina ampianarina koa hoe je trace un rond et je mets une queue. Aza dia miteniteny foana. Saiza ny ODD? Mba ianaro le lesona. Tsy mifanaraka amin'ny tapaizako mihitsy ny olona nampidirina groupe miaraka aminahy. Deux verbes qui se suivent, le dernier se met à l'infinitif. Ataovy milentika ato anatin'ny miato-doha zany fa lany fotsiny dada sy neny miantoka le collage nareo. Bainina! Fa ahoana ty abréviation be ty e? Tena SMS anie io fa zavatra exposé ho atao fa mba ataovy tsara le izy. Nareo re tena doma, sanana, vendrana, menatra raha zany ray aman-dreninareo marina mafy an! Na za aloha miteny, ok aloha, silence s'il vous plaît! Toi tu vas au coin. Amaranantsika anazy, samy manana ny maha izy azy ny tsirairay ao anaty groupe. Ohatran'ny hoe manao exposé a. Asiantsika musique de fond. Avereno. Amaranantsika anazy, samy manana ny maha izy azy ny tsirairay ao anaty groupe. Tsy atao sakana nefa izany fahasamihafana izany, fa vao mainka raha hoentina mampandroso. Hajao ny fahaiza-manao ny hafa, dia zarao ihany koa ny anao. Ainsi s'achève notre exposé.